besoin d'infos, un CIV Radio. Ma kasi jigana utop kila stup kovav manarakacha ni fitom si fulu tep kayena ni ftona ni vava u ajou sona vietchani yajou lua temba vau isungaden. Ma yajan itel pulisan anju ni manofiteli na coronavirus en emni pharmacy na num katamiti ernanduiti rampitsu nu anum kayacha ni fenambid amni ento na fandei cha vito gaze tu antana na rivu. E famiu manam ni resaka covid anisekul panzakan arjadalanan famtana ni fandara pianajan mi alua ni rusuna mi fialatsa sachini nueli. Tuin fanadiadina momba ni rara ad-tanji ato nivo miran fananatanji yo nivo nyante mera pirenen nadia mfaranaza ni aftopivrina. Ala kamisi fayena befulu desembra tona rake mbropul siru arif manantishane raba tup klasi tup kovavi manasana opanadzana narika ni vavao acham ni farany eto amni radio antsiv tuzranji armalala Patrick Rakuteniirina numeraka mtike tia amni lafinare teknikia ravagayir sitwain Natalie Engo Malala nu eto amni fanlure na ni fanpalalamba vavao mialua ni rusutike amni fanpalalamba vavao izai yurusutike vechane lu ni fandalinana. Fandalinana. Arainao isaky ny atoandro. Mialoha fampalalam-baovao. Fandalinana trangam-piarahamonina, sosialy, tokarena politika, iarahana amin'ny Anick Rahermanana sy Michel Valbert. Tompoko lahy sy tompoko vavy dia faly tafaraka amintsika indray amin'izao atao ity moa no fandalinana farany arahanao amin'n'ity taona raika amby roapolo sy roa arivo ity satria ianoka ao anatiny hoe fifatohana tanteraka amin'ny fahatoniana amin'ny fijaboana ny aretina COVID-19 isika sady efa miditra rahateo any amin'ny fetin'ny noely noho izany rehetra mifandray fanindra an-dalana izany dia nandray ny izany fanapaha-kevitra izany sika satria dia manomboka hikatona tsikelikely any koa ny sehitra ny fitsarana ny fanampianarana sy ny sisa zany dia izay no antony hoe mba ho anatina fahatoniana tanteraka no hita hitondrana ny fitsaboana sy ny fiatrehana zany COVID-19 izay manomboka mianaka ankehitriny zany andalina manokana atsika amin'n'ity atoandro ity makasika ny famatorana atao ny fitondram-panjakana amin'ireo sehitra tsy miankina indrindra moa fa ny any ivelany any raha tsy resaka afa tsy nyty hoe Ravinala aeroporta ity isika miarabanao anikara Merabana Michel Ralbera, makasitraka ny mpiaino ary ankasitrahana tanteraka ny mpianatsika izay niaraka tamintsika izany tamin'ity taona raika amby roapolo sy roa arivo ity araka nambakanao teo ilay izy Michel Ralbera, ity no fandalinana amakanatsika ny taona amin'izao taona izao dia mbola manantena trano fa hifankahita amintsika rehetra amin'ny fotoana manaraka. Efa napetrakitsika moa ny fandaram-potoana Michel Ralbera hatramin'ny omaly amin'ny alady eo avy izao zany dia mbola isy aloha ny lapa-kevitra izay arahany Rainsonary sy Ismail Razafinarivo. Lapa-kevitra moa izay ho arahantsika amin'ny fiteny frantsay no atolotra amin'io alady io. Ny vaovao dia tsy miova eto amin'ny radio antsiva amin'ny fitora sy dimy ambin'ny folo minitra amin'ny roa ambin'ny folo sy dimy efapolo minitra moa ny atoandro aloha izany amin'nytia herinandro itya. Aoriana izay fantatsika rehetra tahaka ny mahazatra dia anaraka isika ny jerytotika tamin'ity taona raika amby roapolo sy roa arivo ity. Izay no elary tompoko lahy tompoko vavy, ankoatra ny fankasitrana antsika rehetra dia mbola mitohy ny fandalinantsika aloha izany ny raharaham-pirenena androany Michel Ralbera satria ny vaovao izany anisan'ny misongadina moa dia ny fisokafan'ny Ravinala Airports izay seranam-piaramanidina vaovao eny Ivato. Ity seranam-piaramanidina ity izany dia iarahana miasa raha ny maromarina kokoa dia hoe ho tanotany ny vondrona maromaro frantsay consortium frantsay izy io ary tamin'ny fitondrana teo aloha izany no tanteraka ny fifanarahana izay tokony ataony ny fanjakana malagasy sy ireto consortium ireto. Omaly kosa isika dia nafantatra fa nisy izany ny fifanaovantsony farany ny arahany filohan'ny repoblika andriamatoa Andry Rajoelina sy ny talet general ny orinasa frantsay izay hitantana anyizany Ravinala Airport izany. Omaly ihany koa
sika Michel Albert no nafandra izany amin'ny antsipriny sy ny andindinina inavy no ao anatiny izany fifanarana izany inona no teo aloha ny filoham-pirenena moana na marika sy nanipika fa dia fanavozana tanteraka no azo antsoina ny sonizana tao maly izany hoe fanavozana ny fifanaram-piaramiasa satria maromaro izany ireo andindinina izay ataontsika hoe nahitsy ary tsy maintsy nahitsy atao anatin'ity fifanarahana ity. Eo indrindra isika no miresaka izany Michel Albert satria andriamba toandro rajoelona moa dia nilaza fa na mandalo aza ny mpitondra kosa dia tsy tokony hoe anao kapiraraka ny fananam-pirenena na hatramin'ny hoe fivarotana tanindrazana dia antony anankiray sy lehibe nambarany fa tsy maintsy hanovana andreo andiny sasantsasany atao anatin'ny fifanarahana momba ny ravinala airport izany. Eo indrindra isika Michel Albert satria maromaro no mbi ao an-tsainy ny vahoaka malagasy rehefa miresaka mikasika an'izany hoe inona marina tokoa moa no tena fifanarahana ataon'ny mpitondra fanjakana tamin'ny repoblika ny fandimby teto Madagasikara satria ny fifanarahana rehetra dia atao amin'ny anaran'ny firenena malagasy ary atao amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy hatramin'izay ho isika ka hatramin'izao mandritra ny repoblikan'ny fandimby. Maro dia maro ny fifanarahana izay natao na fifanarahana eto an-toerana na fifanarahana amin'ny any ivelany tahaka an'itony hoe fifanarahana amina consortium itony na fifanarahana amin'ireo mpiara-miombon'antoka kanefa vitsy dia vitsy ihany no tena ataontsika hoe tena marina fantatry ny vahoaka momba n'ireny fifanarahana ireny. Raha miresaka ny ravinala airport zao isika Michel Albert dia vitsy mba tsy lazantsika hoe ao anatiny azo isaina angamba ny tena mandinika lalana aminy hoe inona ny marina mikasika an'ity fifanarahana ity fa ny resaka moa mandeha na mitambazotra sosiala dia ny hoe iza ny nanamboatra ny ravinala airport. Andriamatoa filo teo aloha Erajaona Armampiana no tompon'ny tetikasa dia mamaly ny ankilany aminao hoe Andriamatoa Andry Rajoelina filoham-pirenena ankehitriny no namarana azy dia mandeha ny karazana fanadrodrona samihafa aminao inona indray no loko andokoana an'ity ravinala airport ity izany hoe mbola voafetra aloha izany ataona moa fa voafetra atreo nataontsika hoe fisainana eo amin'ireo malagasy sasantsasany mikasika ny raharaha lehibe tahaka an'izao. Mbola mitomony aminao hoe hitokana sa tsy ny ravinala airport Andriamatoa Andry Rajoelina izay filoham-pirenena ankehitriny satria dia efa vitany teo aloha io ka tsy tokony hotokanana. Tsy izay ny fandalinantsika Michel Albert fa raha mandinika antondra rahatonya sy ny hoe andindiny novaina maro de maro ao anatiny ilay fifanarahana dia mampatsiahtsika ry mametraka fony sika ny fanontaniana inona mariny ireny fifanarahana izay ataon'ny mpitondra ifamatorany amin'ny any ivelany ireny kanefa dia fifanarahana atao amin'ny anarany vahoaka malagasy ary ny vahoaka malagasy dia mbola mijanona sy mianona fotsiny amin'ny ady hevitra izay nambarantsika teo iza nanao ny tetikasa ho anizandray tetikasa io iza no itokana azy fa tsy mandalany aminy hoe inona marina aza no tena tombontsoany firenena tokoa raha ohatra hoe tena nomena ho tantany ny consortium frantsay ohatra na consortium hafa ity seranam-piaramanidina eny ivato ity. Marina tokoa fa mila seranam-piaramanidina lehibe isika atao hoe moderna zany Michel Albert ary mety izay no antony fifanarahana amin'ny any ivelany fa tsy maintsy ny any ivelany koa ve no miara-mifandinika amin'izany. Raha izay mirarataka antony Michel Albert mampatsiaro resaka privatisation na ny fiatahany fanjakana amin'ireo kompanie na ny orinasa samihafa teto Madagasikara ny vokany raha tsika mahita ankehitriny privatisation ny aminy hoe iza no mitazona ny tony fivarotana solika sy fanafarana solika eto Madagasikara itony tsy misy akory ny fifaninanana fa mitovy avokoa ny tarimarika na ny vidiny solika mety ho samihafa zany amin'ny fiheverana sasantsasany Michel Albert kanefa dia mitovy tsy misy valaka ny aminy hoe nahoana tokoa aza no fifanarahana everina zany fa mety anabotry ny firenena tsy azahoantsika tombontsoa akory no notanterahana teo aloha amin'n'ity fifanarahana amin'ny ravinala airport ity. Raha ohatra ho tanysaintsika vetivety zany zao Michel Albert hoe inavy no novaina
atao anatiny izany fifanarahana izany ho soniavina ho maly fifanarahana farany moa araka nambarany filoham-pirenena satria tonga ny fotoana izany anokafana amin'izay andity seranam-piaramanidina vaovao ity a dia anatitranterina fa hoe fatiantoka ho an'ny firenena ny fifanarahana aloha izany izay no soniavina teo aloha amin'ny fitantanana ny seranam-piaramanidina ivato sinosy be ary dia tsy maintsy mavozina izany fifanarahana izay natao izany atetsakila ny 28 taona be izao no nekiny fitondrana teo aloha izany tantana ny Ravinala Airport izany ity seranam-piaramanidina ivato ity ary fanaona tokoa moa no maharitra be ilay izy hoe 28 taona ve vao tena iverina ny fampiasam-bola izay nataony vondrona frantsay ao anatiny izany seranam-piaramanidina izany amin'ny hafarana izany raha tsy diso isika aloha Michel Albert satria naheno kelan'izay isika tamin'ny ministra ny fizahantana izay niresaka teny ivato omaly dia nahena 50 taona izany ity fafahana mitantana ny Ravinala Airport ity fa tsy 28 taona etsakilan'izany koa izany ireo tompontantana ireo dia napakatra hatrany amin'ny arivo isanjato mihitsy ny ho fanotoerana ampiasaina ry Madagasikara tamin'ny fifanarahana teo aloha izany izany hoe tsy nijerena mihitsy izany ny tombontsoan'ny kompanie mpitaterana malagasy rehefa nataony fifanarahana tamin'ny Ravinala Airport ary dia niady moa izany ny mpanao sony omaly ny aminy hoe tsy maintsy ampidinina 50 izay hoe hofany fafahany fiaramanidina sy ny fanofahany Air Madagasikara ny toerana eny amin'ny Ravinala Airport zay izany ankoatran'izay izany satria nalaza be ny resaka Sofitrans efa imbetsaka ry zareo no teto amintsika dia nampidirina ao anatin'ny tompona petrabola izany afaka hiasa amin'ny tsena moa izany datifria ny Sofitrans amin'ny ankapeny ampahany izay nambarantsika teo izay izany Michel Albert anatiny hoe fanovana ny fifanarana izay ataony ny fanjakana malagasy sy reto consortium frantsay reto ary dia nosoniavina omaly fa izany rehetra any no ametrantsika ny fanontaniana hoe inona marina itony ataontsika hoe famato torana ny firenena sy ny vahoaka malagasy amina fifanarahana amin'ny any ivelany amin'ny tsy miankina moa indrindra indrindra amin'ny mpiara-miombina antoka raha ny tena marina rehefa averimberintsika foana Michel Albert raha ohatra ka misy ny eritreritry ny fanjakana na ny mpitondra anatanteraka fotodrafitrasa eto Madagasikara ohatra na iverina fa anakaiky ny vahoaka sy tondra fampandrosoana atakantony zao tondra fampandrosoana ho an'ny fizahantany dia tokony anontaniana mihitsy aloha ny hevitry ny ponina amin'ny ankapeny zareo fanontaniana any fotony inona ny hevitry ny vahoaka malagasy amina tetikasa anankiray ary rehefa vita izay dia hoentina eny anivo ny antenimerampirenena dia tapahana ilay izy amin'ny alalan'ny lalàna ekena sa tsy azahoana tombontsotoko ho an'ny firenena sa tsy maromaro ny Michel Albert zany fifanarana izany nefa rano moa lasan'ny andeha ataontsika lasan'ny tsy miankina fotsiny vahiny moa ny ankamarony ireny karazana fotodrafitrasa samihafa izay fanarahany fanjakana tokony ho tonga saina izany izay mpitondra rehetra eto Madagasikara fa tsy avelan'ny tantara akory ny zava-misy rehetra izay natao ary mba tokony hijery marina ny hoe soiombonana ho an'ny vahoaka malagasy raha navela tamin'izao izany fifanarahana Michel Albert dia teo tokoa tsika no nraisina satria tsy izy tombontsoa mihitsy ary napakarina moa izany ilay vola tokony alohany reto Ravinala Airport zay reto tany amin'ny 300 million €. Telonjato tapitrisa euro dia napakarina 500 tapitrisa euro kosa satria idirana fatiantoka isika tsy ampy ny vola miditra amintsika nefa ahazo tombontsoa ihany ireto mpitantana ny Ravinala Airport ireto lasa tompony mangataka ny atiny isika ny kereherimanana satria lasa noesorona tao anatin'ny antsoina hoe ademana ny aéroport de Madagasikara ny fitantanana nyity fotodrafitrasa ity fa nomena ny ADP na ny aéroport de Paris no mitantana azy izany hoe eto Madagasikara ilay izy saingy any Paris no mitantana an'ilay fotodrafitrasa eto Madagasikara lasa tompony mangataka ny atiny isika ao anatin'izany eto isika dia mbola manamafy hatrany izay ny resantsika hatramin'ny omaly fa tokony
tena antodatabatra mihitsy ny mpitondra tahaka nataony ny ministra Edgar Razafindrava ho tamin'ny resaka vidogazy ary ao anatina fifandresen-dahatra no natanterahana izany dia mbola nienjana ihany koa izany ny filoham-pirenena Andriamatoa Andry Rajoelina ny amin'ny fifanarahana natao tany aloha tany izay tsy nahitantsika tombontsoa mihitsy mikasika an'ity resaka Ravinala Airport ity izay iserana mpiaramanidina vaovao natsangana etsy Vato ary matoa izy io izany tsy nitokanana nandritra ny fotoana lava dia nisy zavatra tsy nazava loatra tao anatiny ary nisy tombontsoa miopapana izay noraisin'ireo vahiny nanangana ny fotodrafitrasa sy hitantana azy fa isika kosa dia tena tsy misy nininina ho antsika mihitsy ao anatin'izy io a ary fatiantoka na ho any ny kompanie pitaterana Air Madagasikara ny fisiny hoe tahaka antsika eo anatin'ny orinasa jiramany io anikareherimanany mba anarany orinasa malagasy orinasa mpanjakana ny orinasa jirama fa nisehatra tsy miankina no tena mibahana ao anatiny satria izy ireo no mampanofa an'ireo milina lehibe izay miteraka angovonaratra izay tsy maintsy hovidiana amin'ny vidiny lafo ary amidy amin'ny vidiny mora hofaina ihany koa io fitaovana io ary na mandeha na tsy mandeha dia tsy maintsy aloha ny ofany ary mbola vidina ny herinaratra mivoaka ao anatiny anjaran'ny jirama koa mbola mikarakara an'izany fitaovana izany rehefa simba dia dikan'izany famonoana tanteraka izany tahaka izany ankeo toy ny Ravinala Airport itony toy ny fotodrafitrasa ho an'ny seranam-piaramanidina eny Vato itony dia mbola isika koa nampabena ny mavesatra indrindra ao anatiny nefa eto amintsika no mijoro ilay fotodrafitrasa ary dia nivolantsika ny tangosana tsy mitabataba moa ireo mpandeha ao anatiny izany rehetra izany vao nanomboka ny tantanany Ravinala Airport ny seranam-piaramanidina dia ny Vato marina fa mijoalajoala tokoa ny fotodrafitrasa saingy tsy ny fijoalajoala ny akory ny tena zava-dehibe fa ny amin'ny hoe inona daholo ny ambadika izany fifanarahana izany iza no mahazo tombony tahaka an'ireo fiaramanidina izay fanofantsika dia rehefa tapitra ny fanofana dia namidy ny fiaramanidina dia iny indray ny verenana nalaina nofaina izany tena famonoana sy fivarotana tanindrazana mihitsy any hoe izany zavanitrango izany anika reherimanany ary tena tokony enjanana ao anatiny hoe fikapohan-databatra mihitsy izany fandonana latabatra ho an'ireo tompona andraikitra isanisany fa tsy hoe tazanympotsiny ihany izany rehetra izany anjaran'ny fitondram-panjakana no manangana ny fotodrafitrasa satria lasa mamatotra ny firenena ny fidiran'ireo vahiny amin'n'itony fananganana fotodrafitrasa itony izany hoe rehefa manangana fotodrafitrasa ny vahiny dia lasa mamatotra antsika izany tsy azo kitikitihana amin'izay tiany ataony izy ny anjarantsika dia ny hoe maka raha toka misy fiaraha-miasa tao dia ahoana ny fanarahana mba ho 50% aby ny anjaran'ny tsirairay ao anatin'izany rehetra izany ny zava-misy teto mantsy anikareherimanana mahatonga an'izany fifamatorana izany any dia hoe any alohan'ny fifidianana izao izao ntsika hiatrika fifidianana dia tsy vitsy ireo mpanao politika no lasa miazakazaka any ivelany any mitady famatsiam-bola ary dia manao fifanarahana manokana mamatotra ny Madagasikara amin'ny anaran'ny tenany manokana izy hoe rehefa izy no tonga eo dia reto avy ny zavatra takiny ireo olona eo dia tsy maintsy ajainy ary izay mihitsy ilay tena mampifamatotra mantsy anikareherimanana izay no mametra antsika ny hoe itonina volabe hoentina amina fampilezakevitra itony ary any tokony mba asiana ady hevitra sy fetrany ihany so tena mamatotra ny firenena ary ny malagasy tsy tokony andray andrainy mihitsy na vary telo kapoaka na ray kapoaka na vola dimy arivo satria hamatotra antsika ny fandraisana ireny tsy izay ny tena zava-dehibe fa ny hevitra zany ny tena tokony hoentina ao anatina fampielezakevitra atsitsikitsika moa zany resaka izany anika ray herimanana satria azafady ny fifanarahana natao dia tsy niarahana akory tamin'ny vahoaka fa rehefa atsangana ny fotodrafitrasa ary soniavina ny fifanarahana tena izy dia amin'ny alalan'ny vahoaka tsy ny fampiarahana akory zany rehetrarehetra zany rehefa nisorona tamin'ny adema ohatra ny fitantanana ny seranam-piaramanidina dia nomena ny vahiny zany dia fifanarahana zavatra tany ambadika tany ve no nitranga sa ahoana fa ny malagasy dia tompontrano miono manoloanan'izany fifanarahana fitrandrahana lehibe koa eto amintsika dia misy fifanarahana tahaka izany tahaka ny hoe ny volamena ny kobalta ny nikel ny terrara ny fasimainty sy ny sisa dia natao fifamatorana tany anatina fampelezakevitra mba hamatsiam-bola entina manao fampelezakevitra akana fahefana dia rehefa avy eo voafatotra ny firenena ray isanjato sisa nomena antsika dia ireo zany no mamatotra antsika amin'izay ray isanjato zany ilay mpitondra rehefa avy eo dia rehefa niteny moa ny mpitantana ny firenena tamin'izany hoe nahoana ny ray isanjato monja
tentsangana ny Leonidas Tezapsidis izay mitantana ny vondrona eropiana teto Madagasikara hoe tsy azo kitikitiana izay fanfanarahana tany aloha dia tsy afanetsika ny fitondram-panjakana tateorina satria efa ny famatorana efa nafatotra ary efa vita fifamatorana tamin'ireo mpitrandraka ny firenena dia manaraka izay ataony dia raisan-jato monja ny moazontsika amin'ireny fitrandrahana goavana ireny dia saromana amina fampitaovana seza sy latabatra madinika any anatina kommuna dia ampy ve izany ho takalon'ireo zavatra nitrandrahana teto amin'ny firenena dia mody hananganana sekoly nefa ny tanora sy ny vehivavy dia somary mitondra faisana ihany ny fianakaviana noho ny afitsoka ny mifilana aranofo ao anatin'izany ny ala moa ringana izay no mahatonga antsika hoe tokony anjaran'ny fitondram-panjakana ne no manangana ny fotodrafitrasa aleo azavatsara ny hoe ity ny fifanarahana dia ity ny volapidiriny eo amin'ny fanjakana dia anjaran'ny fanjakana indray manao fotodrafitrasa fa tsy anjaran'ireo mpitrandraka akory no manangana fotodrafitrasa eto amin'ny firenena dia lasa hoe mifamatotra tsy nekena mihitsy moa ilay fanomezana seza sy latabatra izay efa avy nampiasaina nomenany kommuna Antananarivo nomenany kommuna Tomasina renivohitra avy any amin'ny fitrandrahana Ambatovita amin'ny fotoanandro satria tena endrika fanambaniana mihitsy ilay izy ary hoe io no atao kanefa vola amina miliara dolara no azo avy amin'ny fitrandrahana dia seza sy latabatra ve moa dia tsy voavidy ny fitondram-panjakana fa izany no amatorana nyity firenena ity izany no mahatonga antsika ho sarotiny ane anika reherimanana tsy sanatria hoe tsy fitiavana vahiny ilay resantsika azy fa naitony zavatra atao eny amin'ny serana mpiara-manidina ivatotony dia azo lazaina fa efa zava-dehibe ny fandona latabatra nataon'ny filoham-pirenena mikasika ny hoe ampiakaro efajato tapitrisa euro ny vola tokony ho aloha ary jereo daholo ny zavatra rehetra amin'ny fanarana fa tokony ho ahitsy fa tsy mifanaraka loatsy amin'ny tombontsoa ny firenena fa lasa mitanila tombontsoa ny vahiny re samy rery nidirantsika tany anatin'ny fisitahan'ny fanjakana ary rehefa nyresahanao teo efa zava-doza satria ampimamba no natao tamin'ireo zavatra rehetra zay niverintsika efa mba hoe any anatina fifaninanana fa ampimamba ny vahiny rehefa niala tamin'ny ampimamba ny fanjakana isika zay mbola afaka nitsinjo kokoa ny vahoaka aza ny nataony ny fitondram-panjakana tany aloha raha mihoatra ny ampimamba nataon'ireo vahiny zay nandray andreny asa nareo orinasa pirenena izay lasa tsy maintsy nisy tahana ireo dia favoazana ho an'ny vahoaka moa anomotranga takan'izay hitantsika amin'izao fotoana izao satria be deaibe ny zavatra efa mba azontsika mba notantanina ihany saingy nininona nompotehana zany mba ampirisihana antsika na anerena antsika mihitsy hoe tsy hamatsy vola intsony raha tsy tonga amina fisitahan'ny fanjakana dia roboka koa moa isika rehetra satria miandrandra sy tena nakany amin'ny antsoina hoe fiakinan-doha tanteraka amin'izany famatsiam-bola zany satria mbola misy business koa ho an'ny mpitondra tamin'izany fotoana rehetrarehetra ny fandimby teto zany mba akanampahany amin'ireny vola izay azontsika avy any ivelany ireny dia izay foana ny zava-nitranga amin'ny fifamatorana teto amin'ny firenena izany hoe rehefa misy zavatra mitranga dia tokony ho fantarina tahaka an'izao misy ankehitriny izao any hoe izao nge no misy izao no tokony hovana ao anatiny itony fitantanana itony ny namakantsika rehetra moa zany Michel Albert tsy ny androany ihany fa ny tamin'ity taona rehetra ity satria farany ity fandalinana ity an dia mba afatra ampitaintsika amin'ny mpitondra fanjakana moa indrindraindrindra ireo mpanao politika mbola mieritreritra fa hitondra n'izao firenena izao ny vahoaka malagasy any koa indrindraindrindra satria na dia efa marobe aza moa no tonga saina mbola misy any a ireo izay mandeha amin'ny ady efitra nambarantsika teo ny aminao hoe raha hitondra avina l'aéroport itony dia iza no hitoka anazy iza na vita mitetika asa anizy io dia izay no ady efitra aparitaka eran'ny tanàna saina mihita mba zotra tserasera samihafa any a isika kosa mampitotika ny sainy rehetra mba tena hijery an'izany hoe soiombonana reo olona ny tombontsoa ambony ho an'ny firenena sy ny tanindrazana no tokony hojerena ary ny tena zava-misy any hoe Michel Albert ravina l'aéroport samoa nresantsika efa nambaranao teo ohatra ny ambiny hoe fifanarahana amin'ny fanofana groupe sy fandefasana herinaratra iarahana amin'ireo hoe vahiny aza na mpanantenaina moa fa hojerena amin'ny antsipriany
zany a izao hoe samikasika an'izany amin'izao fotoana izao asa koa tsika hatrao Michel Albert fa somary taraikiraiky any araka ny nahitana azy ny famaranana ny sonina ny fifanarana amin'ny tony hoe fiaramiasa amin'ny fisariana herinaratra zany fa zaona herinaratra amina tohatrano sy ny sisa itony satria elaela zany ny filoham-pirenena nandinika an'ireny sonia izay efa natao sy fifanarana tany aloha ireny nahoana nahoana aloha na isan'isa eo amin'ny toeran'andriamatao andry rajoely amin'izao fotoana izao dia mandrisika an'izany ny radio antsifa satria ilain'ny firenena izany a amin'ny fanavozana zany raha toka tokony ho avozana ny fifanarana rehetra izay ny famatorana ireo mpitondra na ny teo aloana ny ankehitriny koa aza amin'ireny karazana consortium manao hoe sehatra tsy miankina na ny eto an-toerana na any ivelany fa marina tokoa nambaranao Michel Albert ny fanjakana dia tokony hiantoka ny fotodrafitrasa ho an'ny firenena ary ny fialantsiny moa matetika dia ny hoe tsy manambola ny fanjakana tsy manambola ny vahoaka kanefa fantatsika ny arena izay misy eto amin'ny firenentsika ho averina impiry moa zany ahafahantsika aloha manamboatra an'izay tokony ho amboarina ka la izy koa moa Michel Albert ataontsika hoe lehibe loatra ilay fotodrafitrasa tokoa aloha goavana dia goavana ny fandehanan'ny adihevitra samihafa rehefa mba mavita EPP zany hoe sekoly fanabeazana fototra na mavita fototra fa trasa anankiray ny fanjakana dia efa mandeha nytsika ira rehetra ny aminao hoe atao inona indray ilay fotodrafitrasa ny EPP ary koa mila amboarina ny atsiny ary dia izay no manahirana zany hoe miaraka mirona amina fa fotokevitra anankiray zany no mety indrindra ho an'ny firenena mba tena ampisehoana an'izay fitiavatandrazana izay somary nandona fo mihitsy any Michel Albert ho an'ireo tahakatsika moa zany anatin'ny fandalinana ho an'ny vahoaka ihany koa izay tena matsiaro an'izany hoe fiandrianam-pirenena nanambarany ny filoham-pirenena andriamatoa andry rajoely omaliny aminy hoe manompoka izao tsy isika intsony zany no mitantana anyity seranam-piaramanidina ity fa andry zareo ravinala airport satia mandona fo zany efa ti atsika ela izy zany aloha mandritra ny 50 na 20 taona fa dia andry zareo a zany hoe isika moa zany dia marina fa mahazo ny vola tokony ho azo isan-taona ahafahana manatanteraka tetikasa hafa koa zany a tokony ahafitana lehibe kokoa zany amioatra ny ravinala airport dia mba tsy ankindoha isika Michel Albert ary zay moa ilay fandalinana sy afatrafatra foana eto amin'ny radio antsiva mba tena ialana amin'izany hoe fiankinandoha amin'ny lafiny rehetra izany dia manay isika nikelerimanany hoe rehefa miova indray koa zany ny mpitondra eto Madagasikara ve dia anova amerina amin'ny laony amin'izay fifanarahana ho any amin'ny hoe 20 taona ny fanarahana ary azagaga isika raha toka misy any ambadimbadika any mety misy an'ireny mieritreritra hoe voakitikitika ny tombontsoany anisany ao ambadiky ny fanakorotanana rehetra mitranga eto amin'ny firenena satria izay tombontsoany voakitikitika izay dia tsy azoazony satria tsy maintsy ekely zany androany satria fanjakana manam-pahefana ilay miresaka aminy androany fa ny any ambadika rehetra any mbola tsy fantatrantsika ihany koa alika rery manana aia daholo moa zany ametrantsika zany satria rehefa tonga zany ny mpitondra manaraka dia mety hifanaraka indray ve dia io hitantsika eo moa hoe iza tokoa no tena tia tanindrazana eto amin'n'ity firenena ity fotoana izao anaovana jeritodika amin'ireo fifanarahana namatotra ny firenena hatramin'izay izay tokony ho avozina avokoa ny akamaroana izy ireo satria ay ve zany no zava-mitranga zao ny malagasy vao nanomboka nampafantarina n'izany rehetrarehetra zany dia tokony ho fantatry ny malagasy iray manontolo ary rehefa mamatotra ianareo ka manao fifanarahana dia alo resahana amin'ny malagasy hoe teo anivo ny antenne mairam-pirenena ary rehefa misy zava-dehibe tokoa tahaka an'izany ingeny amin'ny antenne mairam-pirenena tsy hoe atao zavatra mora mandalo fotsiny na eny amin'ny antenne mairan-dolona hoe anao ratification ana fifanarahana tetsy fa ataovy malaza ireny besomaro ho fantatra ny rehetra mihitsy dia mba eo ianareo solomavam-bahoaka ametatitra ny malagasy hoe inona ny hoevitra hoetitsika amin'izany zavatra zany satria zany no tapahany eny amin'ny antenne mairam-pirenena dia mba tsy ny hevitrareo fotsiny no entina eny fa mba tena ny hevitry ny malagasy iray manontolo ahafahana hoe tsy ekena na ekeny ny malagasy tokoa izany fifanarahana mety amatorana ity firenena ity izay zany no fandalinantsika aloha tamin'n'ity atoandro ity izay koa no everintsika hoe fandalinana nentina tamin'n'ity taona 2020 itya nikererimanana hoentina amintsika ihany ny mety ho fandaminana ny fandaharam-potoana rehetra eto amin'ny radio antsiva hitsahatra ihany koa zany ny sehatra aloha hifanakalozantsika hevitra satria fahatoniana no tadavintsika rehefa maraina dia hitsahatra zay sehatra ho an'ny mpiaino izay a satria mba tsy hidirantsika amin'ny hoe adihevitra mavesatra mbola anavesatra ny olona fankahirezana no ilainyireo marary sy ny manana ny maty amin'izao fotoana izao ary mila fahatoniana ny fitsaboana
ireo marary na ireo mpitsabo ankio dia mila ankairezina hatrany ao anatin'izany fa ny malagasy ankio nefa dia ampirisiantsika mihitsy ny amin'ny hoe andeha ireto tompoko fa farafakely ny ange mba mampijanona sy mampitsahatra ny ro ny fifindrany ny aretina ny fampiasantsika an'ireo zava-maniry malagasy tahaka ny CVO sy ireo EDN sy ny sisa izay ampiasaina ary anisany na tonga antsika mba afaka ny fe farafakely ny tsinampitombo be loatra ny voan'izany aretin'izany tany amin'ny taona raika amin'ny roapolo sy roa arivo sy ny taona roapolo sy roa arivo dia izay satria ny vaksiny izay ampiasaina amin'izao fotoana izao tsy milaza koa tsika hoe tena ratsy avokoa ny vaksiny izany ao anatin'izay fa ny fomba nentina namokarana azy izany atreto mbola tsy tena azo antoka satria efa tonga ny amina quatrième dose dia mbola miverina ihany izany ny aretina ary mbola tratrany variant samy hafa ihany ny olombelona nanao vaksiny dia mbola hoe tsena tsy tena azo antoka fa azotsika efa nampiasaina kosa na hitantsika vokatra nefa ny fampiasana ireo vokatry ny tany ny zava-maniry teto amintsika izay no atonga antsika hoe mba ao anatina fitoniana avokoa no anatanterahantsika izany hitsahatra izany hitsahatra ihany koa ny flash info isaky ny ora iray eto amin'ny radio antsiva ny vaovao moa amin'ny fito ora sy dimy ambin'ny folo minitra asy amin'ny roa ambin'ny folo ora sy dimy ambin'ny efapolo minitra hatramin'ny krismas izany dia itoy hatrany fa manomboka amin'ny fafito amby roapolo ny volana kosa desambra dia tena mba hianoka tanteraka izany tsika ampianoka ny olona ao anatin'izany hoe fiarantaona izany ampisaintsaina ampandalina azy ny fiainany am hikaroan'ny vaaolana hitotohiany bebe kokoa amin'ny fiainana manaraka dia anao tamberina fotsiny ihany isika eto amin'ny radio antsiva an'ireo zava-nitranga ara-tsosialy ara-politika ara-toekarena ary ireo raha samihafa eny rehetra teny ny vaovao samihafa zany hoentsika ao anatiny izay amin'ny roa ambin'ny folo sy dimy ambin'ny efapolo minitra isaky ny atoandro izay a ny fito amby roapolo valo amby roapolo sivy amby roapolo ary ny telopolo ny volana desambra eto ny fandalinana sy izahay dia mirary antsika rehetra mba ho samby salama ho samy atratra ny fety ny noely ary mirary fety ny krismasy sambatra ho antsika rehetra mirary any koa ny fety ny farantaona ary ao anatin'izay ao anatin'ny fahatoniana dia mba ho tratra ny taona atratra ny taona roa amby roapolo sy roa arivo isika rehetra mba hifampirarosoa ny taona ve moa ny tondra inona afa ny ataontsika rehetra sy ny fandaminana avy amin'andriamanitra ihany koa no irarintsika hoe mba hahazo fitahina amin'izay a ity firenena ity dia mangataka mafy isika mba irotsahany izany irotsakorana izany mba horotsakoram-pitahina ho an'ny ity firenena malagasy itya dia mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny taona vaovao indray ny fandalinana iroso kosa isika ao anatin'ny fampalalam-baovao maro ireo fanitsiana tsy maintsy natao tamin'ny fifanarahana natao tamin'ny mpitantana ny Ravinala Airport mialohan'ny sokafanyity seranam-piaramanidina vaovao etsy ivato ity hoy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mba ho tombontsoan'ny vahoaka malagasy. Ny mpitantana ny firenena dia mandalo ka tsy tokony hanao tantely efa drakotra rehefa misy ny fifanarahana toy izao. Anisan'ny fanitsiana tsy maintsy natao ny fanenana ny fepotoana hitantanana izany izay vao faritra ao anatin'ny fifanarahana nataon'ny mpitondra teo aloha ho valo amby roapolo taona Andriamatoa Andry Rajoelina filoham-pirenena raha ntsika miresaka toy izao. Tao anatin'ny taona maro volana maro dia nisy ireo afivoriana izay nitaritiko nitariti ny Andriamatoa ministra mba hisy fiatraikany kokoa mba tsy ampafatsiantoka ny firenena malagasy ao amin'ny fitantanana an'izany aéroport izany satria tsara ihany moa milaza fa tsy tompony tsony tsika ankehitriny satria dia zareo ao anatin'ny Ravinala Airport zany no hitatana ny aéroport io manomboka eto ary ny zavatra anisan'ny nojerevana atao anatin'izany dia ny fepotoana hitantanana an'io Ravinala Airport satria raha valo amby roapolo taona ny hitantanana an'izany a dia isika kosa nangataka ny hoe mijery na tsipriana ny volalany nytetibola nanaovana an'izany fifanarahana izany a dia mahita sika fa tokony noaeny izany fepotoana hitantanana an'izany aéroport Ravinala Airport izany. Eo ihany koa anisan'izany ny ofan'ny toerana ampiasain'ny Air Madagascar izay notakiana izy ireo mba ampitomboana ary foto endy ny ofana izay atsinikentsika fa ankehitriny moa izany dia mahafinaritra satria dia nitazomina amin'ny ofany teo aloha ihany a izany ofan'ny toerana izay ampiasain'ny Air Madagascar izany. Anisan'izany ihany koa ny redevance de stationnement satria tsika moa dia manana ny fiaramanitsika manokana ary andaovana volabe izy ireny dia tsy manaiky isika fa
manzary topon mangatakatnya ary misy tena nampifandita mihitsy tao anatin'ny fanokafana an'izao aéroport zao ary anisany hoe zao vao sokafana ny aéroport satria ny baiko a dia ny tombontsoa ny voaka malagasy zay ny hoe mahena 50 isan-jato ny arabana hetra tokony ho alohany ireo fiaramanidiny ny ery madagasikara rehetrarehetra fandrisen-dahatra lalina be no natao anatin'io satria marina fa mandany ny mpitondra fa ny mpitondra koa dia tokony miasy ny jery ny tombontsoan'ny malagasy ny tombontsoan'ny orinasa malagasy fa tsy hoe andalo a dia soniaviko any fotsiny a dia atao varoboba atao gabararaka na midy mihitsy na midy mihitsy ny tanindrazana ary zany dia zavatra hijoroko ary tsy akiko mihitsy ny zavatra mety hoe isi ny lesoka na ny tsisi ny tombontsoa ho atsika voaka malagasy. Anisan'ny laharam-pamehan'ny fitondram-panjakana ankehitriny ny fampiroboroboana ny fizahan-tany mba hisian'ny fampandrosoana noho izany dia manana anjara toerana lehibe amin'izany. Ny lafiny fitaterana hisokatra ofisialy androany moa izay seranam-piaramanidina vaovao fanitarana ny teny Ivato izay sarantsika ny fanazavana momba izay. Anisan'ny laharam-pamehana ao anatin'ny paikady fampandrosoana izay nofosantsika sy ampiasantsika indrindra fa ny vilirano izay natao ny fanavozana ny reo toerana fandraisana ny vahiny eto a Madagasikara dia anisan'ny vilirano napetrantsika ny resaka hoe modernisation ary manana anjara toerany lehibe noho izany ny sehatry ny fitaterana ary indrindra ny sehatry ny fizahan-tany eto a Madagasikara. Zay no antony mahazava-dehibe ny mahavoriantsika eto androany satria araky ny hitantsika teo a dia sy ny tanjona napetrantsika dia mila hoe mila mpitomboina ny isan'ny mpizahan-tany mitsidika any Madagasikara. Noho izany dia mifandray na ny fitaterana an'ireo mpizahatany ho tonga eto Madagasikara na ny toerana andraisana an'ireo mpizahatany na ny site touristika na an'ireo hôtely marobe zany zay tokony ho ampiarahantsika sy atsangana ihany koa. Fa anisan'izany ny aéroport izay vavahady misokatra vavahady diran'ireo olona rehetrarehetra zay tonga eto Madagasikara satria tsika raha teo ihany koa moa dia nosy ary zay indrindra no mahavoaka antsika eto androany anasoni an'izao fifanarahana fifanavozana fanavozana indrindrindrindra ny fifanarahana amin'ny fitantanana amin'ny Ravinala Airport. Fa misy kosa ny fanavozana ny birao hitantana ny syndicat ny commissaire du commerce de la consommation na ny komisera ny varotra sy ny fanjifana efa nifarana ny fepotoana ny asan'ny birao teo aloha manana andraikitra lehibe eo anivin'ny ministera ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra ny fanjifana satria ireo komisera ireo no afaka manao fisavana any amin'ireo tsena any amin'ireo toeram-pivarotana lehibe raha misy ny ilana izany. Nanatrika ny fanombohan'ny fivirimbe nataon'izy ireo androany ny ministra tompony andraikitra Edgar Razafindrava no mafisy ny ministra tamin'ny lateny ny tsy fandrekena kolikoly sy ny tsolotra amin'ny fanatanterahana ny asa mila verina ny asan'ny akorany komisera ny varotra ho ihan'ny ministra arantsika tahak'izao teo amin'ny fandraisam-peonin-jaka Andriana Vonsoa. Ka ianareo koa amin'ny maivo ny ministera anareo andory rahana mamerina ny asa ny asanareo satria tena important zava-dehibe mihitsy ny asan'ny komisera de commerce zava-dehibe mihitsy dia zay mba angatahako zany ny message fôry omeko anareo amikafako an'izao fionanareo zao anangananareo anavozanareo moa zany ny borao amitantana fa iveko fa miborao eo ihany fa nareo mambara tsirairay avy a dia mifamerenana ny asa ananan'izany hoe commissaire de commerce zany eto amitanindrazantsika tsy eto Antananarivo ihany fa eraha Madagasikara ray manontolo. Raha vao miresaka commissaire de commerce olona manany asany zany olombelona zany tsy voavitovity zany olona tena azo antoko zany azo ifampiresahana tsara zany ara-barotra io na ijerenana zany hoe vidim-piainana. Ilaina tokoa ny famerenana ny asa ny vondrin'ny komisera ny varotra ho ihan'ny ministra nanampifanazavana mba ataontsika zany zay a amerenana ny asiny ty syndicat malalatsika ity a everiko fa ilaina zany syndicat zany ilaina zany na ho anareo a maha olona commissaire de commerce tsirairay olombelona tsika somme citoyen à part entière
Ny tsy fahafahana mamory olona mihoatra ny zato anaty efitra mihiboka ary ny tsy fahafahana mamory vahoaka ankalamanjana. Mila miaro tena ary miaro ny hafa ny tsirairay satria efa tena hita miparitaka ny koronavirus. Hoy ny governora ny faritra Analamanga Andriamatoa Hery Rasoa Marimaka teo amin'ny fandraisam-peo ny Katia Randriaririna. Efa fampiresahana tamin'ny prefeny dia tanterahany iny ary tsy atao hoe fampitahorana fa zao raha ohatra ianao tsy matahotra dia mbaharovo ny hafa zay ny lanatany dia manao voankazo posy a azaly no anentana foany mihinana CVO tsy mety aminao CVO a dia manaova vaksina ary efa tsy mety aminao le roroa dia le elanelana le kazo posy manasa tanana mba irovana ny hafa dia mataovy zay fa rehefa tsisy mety aminao le telo zay araka ndaniky dia mila mivavaka faran'izay maraina atoandro ariva nosa tena mamely ny korona amin'izao fotoana izao. Ara-dalàna kosa ny famitana ny programan'ireo mpianatra mialohan'ny firosonana teny fialan-tsasatry ny Noely izay manomboka rampitso raha ny ao amin'ny CEG Andrano Velona Ilafy. Ho an'ireo kilasim-panadinana dia mihoatra amin'ny tokony izy azy ny programa izay nomena azy ireo ho fiomanana trano manoloana ny mbola fisian'ny valanaretina koronavirus. Nanaraka tsara ny tetiandro napetraka ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ihany koa ny fanatanterahana ireo fanadinana asy ny fitsapapahaizana ireo ampianatra ireo. Ramatoa Rajonson Antrinienne talin'ny CEG Andrano Velona Ilafy no miresaka teo amin'ny fandraisam-peon'ny Katia Randriaririna hatrany. Ho anay manokana aloha tsy manana olana zahay amin'ny resaka programa ara-dalàna mihitsy. Misy ara hoe eo moa ilay feo mieno hoe izy confinement sotra izany a dia sy marinitsy no niezaka hoe nataony ohatra keliny azy ho an'ny klasy d'examen irery ihany izay a fa ny intermediara tena nanaraka amin'ny programa ara-dalàna mihitsy izy. Dia ho anay eto aloha tena efa vita tanteraka mihitsy ny programa premier trimestre dia rehefa mandeha ty vacance de noel ty a janvier izay efa miditra deuxième indray arakaraka ny toetra ara-pirenena sy ny teny mita avy any ambony ihany moa fa amin'ny akapobeny izay milama tsy manana olana mihitsy amin'ny resaka programa sy ny rehetra. Izy tetiandro napetraka ny ministera vao miandoha mihitsy ny ane skolaira dia efa mandefa calendrier izy dia efa manaraka niny atsakany sy andamba mihitsy izany a dia ho anay eto amin'ny ranovelona efa vita daholo efa mipetrapetraka efa milamo. Ho anay manokana eto amin'ny CEG Andrano Velona aloha tena mbola tsy misy tranga hita mihitsy hatramin'izao mbola salama tsara ny ankizy fa ny fanapaha-kevitra andraisinay fotsiny hoe vao marary ianareo na mafapana hoditra tonga dia mijanona ary mpianatra dia tena manaraka an'izay mihitsy tena tonga dia efa tsy miakatra ty atsekolo mihitsy izy izany a rehefa ohatra ka hoe marary izay na hoe mafanafana hoditra izay fa hatreto aloha mbola tsy misy mihitsy mbola tsy nahitana tranga teto aminay. Fa mitombo isa ireo tonga manao fitiliana koronavirus ery amin'ireo toeram-pivarotam-panafody eto andrenivohitra 10-30 mahery isan'andro eo ireo tonga manatanteraka izany. Tamin'ity herinandro ity no tena nisongadina io famaroan'ireo tonga manao fitiliana io. TDR karazan-droa no azo atao eny amin'ny farmasia. Misy ny TDR atao amin'ny orina raha toa ka misy sorotra aretina ilay marary. Misy kosa ny TDR izay akana rà maharitra 5-10 hatramin'ny 30 minitra no mivoaka ny valiny raha ny fanadiadiana izay natao tamin'ny farmasiana.
Amin'ny ankapobeny dia roa amin'ireo folo manao fitiliana no vao marina fa marary ny coronavirus. Avy hatrany dia atao manatona ny toeram-pitsaboana izy ireo ary atao mihiboka ny an-tokantrano mba hisorohana amin'ny fiparitahan'ny valana aretina. Anolany miteny amin'ny antenimiera-pirenena ho malokosa nandritra ny fivorimbeny tolo dalàna mametraka ny lamina eo amin'ny farmasianina sy ireo depositaire de médicament tolo dalàna izay manova sy mameno ny andininy anatin'ny lalàna laharana 13/30 tsipika ohatra roa tamin'ny 15 Jolay 13/30 momba ny code de la santé. Tsy nahitany marimaritra iraisana ny dépôt de médicament sy ny farmasianina ka tsy maintsy nanapaka ny solombavam-bahoaka ka antony nandaniana ity tolo dalàna ity. Fanazavan'ireo mpikambana anatin'ny kômisiona momba ny fahasalamana no arahantsika toy izao. Voalaza teo aloha zany dia hoe rehefa tonga ny farmasia amin'ny toerana anankiray dia mikisaka ilay dépôt de médicament any amin'ny 10 km zany vao afaka mipetraka. Dia izay moa zany no nitsipahana hoe tsy tokony isan'izay tsony satria efa mipetraka taloha zany ilay dépôt de médicament dia tokony misy ny atao hoe cohabitation fiarahana ao anatin'ilay izy zany. Dia izay ny tolo dalàna natao teo any nitondra ny heviny moa ny avy eo ministera ary tsy nisy koa tao no nitapenam-bava fa ara-demokratika ny zavatra atao dia lany soma tsara zany zay tolo dalàna zay. Nisy foana koa ny fifampiresahana fa ny zavatra nisy zany rehefa nampiresahana ny dépôt de médicament sy ny farmasia dia tsy misy marimaritra iraisana dia tsy maintsy tonga aty amin'ny antenimiera-pirenena moa zany ilay izy dia aty no manapaka farany dia lany ilay lalàna. Afahana koa mankany amin'ny fanaraha-maso isoroana an'ilay varotra fanafody any amin'ny sisiny lasa vente illicite ny tsena satria rehefa misy ny dépôt de médicament eo dia azo antoka any ny olona ny andeha vidy fa tsy andeha vidy ny tsena ohatra n'ilay atokotoko amin'ny ohatra mivarotra anana reny. Zay zavatra izay zany anisan'ny negligenay mihitsy ary dia mitaky asa any avy any amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka zany.
Zava-dehibe ny fandaniana ity tolo-dalana ity ho kosa ny avy amin'ny depositaire de médicaments raha ny fanazavan'izy ireo. Pharmacie no tena ny anatra na nandalina bebe kokoa ary izay depôt de médicaments moa dia manaiky an'izany mihitsy satria ireo tokoa no tena professionnel amin'ny izay asa izay fa izahay kosa izany mba misy fototra ihany a le amin'ilay hoe fa nipetrahana iteo folo roapolo taona teo amin'ilay toerana dia mba mangataka an'izay atao hoe farafaharatsiny mba hoe fiaraha-mipetraka eo izay fotsiny ny tenanay eo anatin'ny Fa mitohy kosa ny fanadihadiana momba ny adi-tany ataon'ny vao miera ny fananan-tany eo anivon'ny antenimieram-pirenena na dia mifarana aza ny fitaom-pivoriana hoy ny nambarany filohan'ny vao miera Naivra Olodinina. Antota taratasy efatra no nodiniana androany dia ny momba ny rarahatan'ny orinasa Tiko any Ambanja sy Mandoto ny adi-tany eny Sabotsinamehana sy Ambohimanarina. Efa nisy ny fidinana ifotony natao toy ny teny an-tanandrano izay efa nilazana ny fatokony ampiatoana aloha ny famefena izany raha natoy izao ary ny fanazavana entin'ny filohan'ny vao miera ny fananan-tany eo anivon'ny antenimieram-pirenena ny solombavam-bahoaka Naivra Olodinina teo amin'ny fandraisam-peon'ny faly ajaniana mitohy an-tany moa izany a le asanay to amin'ny vao miera fa anatinaty ny olana ny ati-tany nyfirimberina eto Madagasikara na ny enquête parlementaire tena manjato zany ireo dosie tongeto fa no tiany ampifantarina any a fa mangarahara sy tsy manavakavaka izy ity ka ny androany zany a dia dosie anaky efatra eo a no alainay ambavany anisan'izany a ny fitarainany Tiko any Ambanja sy Mandoto raisina eto zany a tutineny eto a nisan'izany a ny Sabotsinamena nisan'izany a ny eny Ambohimanarina Tiko ambara zany de ny hoe a na tsy ho tapitra ary a ny fivoriana iara-potoana de ity kômisiona tia de miasa foana ka mbola manamafy any zay hoe hatramin'ny 31 desambra ny farany eto zany zay de efa milaza sady a fa mikasika lay a efa nidinanay toerana iny ny tsilay mbola ifea sy ny dinianay tamin'ny heriny teo a anisan'izany an-tanandrano a dia mbola isy indray a ny fidirinana eny an-toerana an-tanandrano a faefa manomana ny fotoana izay amin'ny resaka dia mimpandova sy ny telma ny eny a feno arivo a dia mbola manamafy izahay a fa misy olona vitsivitsy anisan'izany be ny tanàna ny feno arivo a sy ireo be ny tanàna mpitatafika izay rehetra kombakomba na hoe voatonotonona amin'ny oraraty tany io a dia ho atsona iaty soanay izany ary rehefa mivoaka zany a le fekevitra eto aminay a dia eo izahay a ny teniny tompona andraikitra isatokajiny Isy ny tatitra ataon'ny vomiera eny anivon'ny Bianco na ny paka rahatoa ka misy tokoa ny kolikoly amin'izany raha ny fanazavana hatrany ka nisan'izany hoe mety misy a tatitra ho ataonay any amin'ny Bianco a na ny amin'ny paka ka tena hitanay fa misy kolikoly ary mety misy a fetsonay fampiresahnay amin'n'izy fitsarana amin'ny resaka hoe ka tena hoe misy didim-pitsarana tsirariny misy didim-pitsarana tsy ampiarina ohatra ny eny an-tanandrano zao ohatra efa namoaka didy fitsarana fa ahato miasan'ny telma mbola miasa ihany ny telma hitanareo le ohatrzay zany le jereny eto de ohatrzay ty zao a tsy mianjafiny eto fa misy fitarainana nataony ity koa dia mandinika izahay dia tsy misy fanavakavahana le izy tiako ampitaina zany tsisy resaka politika eto fa tombontsoa ho an'ny vahoaka ary rehefa lany izahay a dia solombavam-bahoaka Madagasikara dia mitohy an-trany a io fanadidiana ati-tany io ary mijery vahaolana izahay av eo eto na be ny tanàna ny feno arivo na be ny tanàna mpitatafika na be ny tanàna any amin'ny Madagasikara any ambatimbatika any a kômunina sasany any a soanay depute mampiantso azy na ministra soanay ihany koa mampiantso azy na niza niza zany a de azonay a soanay mampiantso anazy a eto amin'itya vomiera ity fa zany akory tsy midika hoe manao fanaparapahefana zay fa fahefana meny lalana nay zany
Afa mbola ambany kosa ny tany fananany ankizy mpianatra eny amin'ny sekoly ambaratonga fototra ny boky satria dia mbola boky iray ho an'ny mpianatra folo no misy eny amin'ireo sekoly. Miteraka ny fiainan'ny tany fahaizan'ireo mpianatra nefa izay tsy fampin'ny boky ampiasaina izay. Tanjony eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny anatsarana ny fananan'ny mpianatra boky ho iray ho an'ny mpianatra roa. Misy hatrany fitadiavana ireo mpiara-miombon'antoka afaka manome tolotanana amin'ny fanomezana boky mba hahatrarana izay tanjona izay. Manazava momba izay ramatoa Razafy Manantsoa Eliza talen'ny fampiroboroboana ny fampitaovana an-tsekoly to amin'ny fandraisam-peo ny hazatiana raha ndry amin'izany. Raha ny antony atao hoe nanaovana ilay hetsika dans de livre geste noble aloha no meko voaloha dia ny fahatsapana ny tsy fampiany boky eny anivon'ny sekoly satria raha natao ny fanadiadiana tany amin'ny roa taona lasa tany dia tsapa fa boky iray hitambarana zaza folo. Amin'izao fotoana izao izany dia nametraka tanjona ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny anova izay atao hoe isa izay mba entina manatsara ny kalitaon'ny fanabeazana. Dia natao ny fanatonana ireo mpiara-miasa mpiara-miombon'antoka ministera isan'izany ny groupe Philatex izay namaly ny antso tamin'ity anio ity. Nanatitra boky ara-tazamintsika eto dia manuel scolaire daholo no naterin'izy ireo izay naterana ny fisaorana lehibe mihitsiny satria raha mijery mandray tompomaso sika dia boky vita avy eto toerana avokoa no naterin'izy ireo. Izany hoe fihetsika tena atao hoe matehijera ho antsika malagasy satria mampandroso ny atao hoe ny sehatry ny famokarana boky eto Madagasikara. Eo ihany koa ny atao hoe tsika izany tsy voatery foana ho iandra izay aterin'olona avy any ivelana na izay sisasisa tsy ilain'olona avy any ivelany no ampiasaintsika fa tena vokatra vita malagasy izay mifanaraka amin'ny kolontsaina, mifanaraka amin'ny programam-pampianarana malagasy. Ie, manomboka amin'ny 2022 janvier ho avy izao izany izay dia miroso amin'ny atao hoe fanaparitahanan'izy ireo eny anivon'ny établissement scolaire eto Madagasikara. Mariana manokana fa atao hoe mbola voalohany amin'ny hetsika ihany izao raha ohatra ka natratra izay tanjona izay tsika satria ny tanjona napetraka dia hoe boky iray ho ana zaza roa izay mbola lavidavitrezaka ihany izay no taterahana fa atao hoe hotsongaina manokana na omena tombony manokana ireo izay any amin'ny faritra tsy misy jiro. Malona ny antsona taony teo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena nanolotra boky miisa 15,700 teo anivon'ny vondrina Philatex hanampiana ireo mpianatra. Efa nanao laharam-pamianatra ny fanampianan'ny tanora malagasy amin'ny lafin'ny fanabeazana ny vondrina Philatex tamin'ny fanohanana izay lafin'ny fanabeazana izay toy ny fanamboarana sekoly, fanolorana fitaovam-pianarana. Nomena tombo manokana tamin'ity fanomezana ity ireo mpamokatra boky eto an-toerana sy ny mpanoratra malagasy. Boky vita eto an-toerana avokoa no natolotra ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena androany. Manazava ramatoa tanteraka Rakotoarsoa avy amin'ny vondrona Philatex fandraisam-peo ny hazatiana raha ndry amin'izaina. Voalohany indrindra dia tena manamarika fa tsy voazao izahay no manohana ny ministera ny fanabeazam-pirenena na koa raha ny eo amin'ny lafin'ny boky mbola tsy voazao koa izahay nanolotra boky fa efa nisy ny boky maromaro no nomenay teo aloha. Ny antony amezanay mahatonga anay manohana foana dia satria resy lahatra ny eo amin'ny groupe Philatex fa ny fianarana no mila tohanana bebe kokoa raha toa ka tena tiana ny ampandroso ny firenena satria ireo ihany no ho avy ny firenena izany ny ankizy sy ny tanora. Tsapa nefany fa DDIS-ny MEN dia tena tsy ampy tokoa ny boky entina ampita ny fahalalana ho an'ireo zaza malagasy dia nitady fanohanana ry zareo izay nahatonga anay nanolotra an'izao boky izao. Raha hitanareo dia ireto boky natolotry ny groupe Philatex reto dia manomboka any amin'ny garabolaka hatrany amin'ny klasy famaranana. Taranja fototra izany no tena sanantony dia tena hita hoe miambany ny faritahaizan'ny zaza malagasy izany amin'ny taranja siantifika frantsay na eny fa na dia malagasy tenindrazana arany dia hita hoe sahirana ny zazagasy fa efa lasa sady gasy tsy vazana rehefa miteny ary dia izay no nahatonga anay avy eo amin'ny groupe Philatex hoe ny boky izay ho atolotra y androany amin'izay misa 15,700 dia tena natokana izany isaky mandeha isaky ny klasy kajy klasy rehetra manomboka any amin'ny garabolaka hatrany amin'ny famaranana. Akoatr'izay dia mety ho kakahainareo hoe to misy itrimo besy fara misy
maromaro kely aho misy boky momba ny angano. Ny antony dia efa manomboka dimy zaza malagasy tsy fantatra ny zaza ankehitriny intsony ny angano. Anefa raha mahatsiaro sika dia ny angano anisany namola vola atsika rehetra. Dia mila izany ampahafantarina ireo zaza malagasy ireo ny fototrany ny maha izy azy. Dia izay ny antony namezanay any andreo. Amin'izay vaovao ny fampianarana izay hatrany dia notokanana androany ny toeram-pianarana ahitana efitrano fianarana telo ao amin'ny CEG Andranovelona Ilafy izay natsangana ny fanjakana amin'ny alalan'ny governoran'ny faritra Analamanga. Ankoatra izay dia hisy ihany koa ny fanamboarana sy fanatsarana izay ho atao ho an'ireo fotodrafitrasa efatra nainy mba hifanaraka amin'n'ity fotodrafitrasa vaovao izay vao vita ity. Efitrano fianarana folo no hita ao amin'ny CEG Andranovelona Kadikely Ilafy. Ny fito amin'ireo ihany no miasa fa ny telo hafa kosa no ahitana fahasimbana ka tsy afaka ampiasaina intsony. Andriamatoa Hery Rasoamarimaka, governoran'ny faritra Analamanga no manazava teo amin'ny fandraisam-peon'i Katiara Andriarinirina. Androany no fitokanana amin'ity CEG salle de classe ity aty Andranovelona Ilafy avaratrano avy amin'ny filohan'ny repoblika Andranovelona izay ny amisy amin'ny nametrahana ny governera isaky ny faritra mba temijery fotony amin'izay zavatra tena ilain'ny amponina, ilain'ny tanora, ilain'ny ankizy a. Dia isan'izany zao ty CEG ty ary efa nandalo ato tatotsika nitsatsika ngamby ty salle de classe ty mbola mafy ley izy a. Dia eo amboaran'ny faritra Analamanga koa zany a ny fanamboarana izy tya réhabilitation satria mifangarika loatra raha le vao natao tsara be dia tonotra zao fa hoe zahna masamy manara-penitra daholo na ny taloha na ny vaovaovao natao. Ary zay moa baiky ny filoha hoe mananganytsika maro kanefa kosa tsy ataontsika ambanyny ravatra ny manatsara nyireny zavatra efa misy ireny. Ka zany ny anisany koa hoe nyresahana teto hoe ho réhabilitena ho avozy ny faratra Analamanga zany itya CEG. Efa misy ny fandraisany fanjakana ny mpampianatra framina ary misy koa moa toerina hafa efa nampino ny faritra Analamanga ny mpampianatra framina reo dia jerena manokana ireny amin'izay. Fa ny zava-misy aloha zao dia efa maro ary efa miezaka ny fanjakana mirekrutena ny mpampianatra framina ireny ary reny no tena ataoko hoe herin'ny fampianarany. Mbola lise mpanjakana iray ihany aloha no hita ao Ankadikely Ilafy atreto ka nangataka ny hananganana lise manara-penitra ny ben'ny tanàna any an-toerana. Toy izao ny fandraisam-pitenenana nataon'Andriamatoa Rajaonina ben'ny tanàna Ankadikely Ilafy nandritra izay fitokanana fotodrafitrasa tao amin'ny CEG Andranovelona Ankadikely Ilafy izay. Mitodika amin'ny isorotenany misy fampianarana ny tenako. Mahatsiaro tokoa izay fa dia nilenyny atao hoe lise manara-penitra izany zany no tsy mbola eto amin'ny kominanay mana lise zay efa anakiray a ao anatin'ny CEG anakitelo a CPP enina ambin'ny folo. Tamin'ny ndavy izahay a anareo a mba miampitanana zany a any amin'ny ramatry minisitra misiny zany lise manara-penitra eto amin'ny komina Kadikely zany. Ny tanjona moa andriamatry governera dia nanatanteraka niraka zay mpanaovina fanisan'izany tsika ny apisy fatsaika mivatana ho an'ny vahoaka zay ety amin'ny komina misy ny tena. Fa tsy maintsy miainga amin'ny eny fotony ny fampandrosoana ny faritra iray raha ninambara ny teo anivo ny fikambanana fiteva na ny fikambanana ifanampiny ny teraky ivakina karatra. Isan'ireo faritra afaka mamokatra tsara ny any ivakina karatra ka ilaina ny fanomezana fiofanana ho an'ireo tatsaha mpamboly sy mpiompy. Izany ankoatra izay dia nanentana ny mponina ihany koa ny fikambanana amin'izay amin'ny tokony hanajana trano ny fepetra ara-pahasalamana manoloana ny valana aretina. Notontosaina omaly moa ny fifamindram-pahefana teo amin'ny filoha hitantana ny fikambanana. Andriamatoa Rajamanana filohan'ny fikambanana fiteva no manazava toy izao. Ny fandaharanasan'ny fiteva aingana aloha zao a dia ny hoe fampivondronana sy fanaovana recensement ny membre rehetrarehetra
eto Antananarivo izany hoe isy recensement isaky ny section rehetra mandritra ny boribory era boriborytany eto Antananarivo de manaraka izany isy ny fionambea ny fiteva hanehoana ny firaisakina sy ny herina izany fiteva izany ny isan'ny membre ny fiteva zao a eo eo amin'ny 7,000 eo a ny carte azonay araka ny passation izay azo teo fa ny vinavinanay a tena nihoatra lavitra fois 4 fois 5 izany a ny vakina karatra eto Antananarivo akapobean'ny mpony vakina karatra de mpamboly sy mpiompiavoko ny zavatra raisinay sy programmanay moa zany a de hoe fanentanana ny vaokany vakina karatra sy fanomezana fampiofanana ho azy ireo mba tsy ho tonga amin'le hoe mamboly de mambolimboly fotsiny fa tena hoe mamboly de mamokatra de efa aveo mitondra fampandrosoana ho an'ny firenena miompy de miompy be a de mitondra fampandrosoana ho an'ny firenena zay ihany ny fikambanana moa zany de tsy mipetrapotsiny a amin'ny zavatra miseho a any avakina karatra efa misy ny fanentanana misy ihany koa ny ratsa mangaiky anay a any avakina karatra any izay mifondrina anatin'ny hoe fikambana nteraka vakina karatra antsirabe izy no miandraikitra ny fanentanana ny olona amin'ny mitovy amin'ny eto Antananarivo ihany hoe tokony andray fepetra satria loza mitatao amin'ny firenena ny COVID-19 izay ary no entintsika mamarina ny vaovaon'ny radio Anjiva tompoko lahy sy tompoko vavy mankasitraka anao naharitra ny anao izany hatramin'ny farany.